Ny tantara eto amin'ny Record FM. Record FM manolotra anao izao. Kambana amin'ny fanampatsinay, nosoratan'i Tojo Raymond. Naomy. Vanisoa. Nirina. Christophe Rabearimanana no hanome aina ny tantara. Nandray feo. Dezy. Nanatontosa. Miarify. Kambana amin'ny fanampatsinay. Eh, herinandro sahady izao ny nahafatesan'i Dada. Dada le mba hany nianteherako, le mba hany fanantenako. Ilay mba antia ahy. Dada. Hatramin'ny nalasana anao anie ka niova tanteraka ny fiainako e. Niova ny ratsy fa tsy mba ny tsara. Neny. Neny ilay kitapo mifonosana mitondra sy volana ny kibony nahavita nampijaly ahy. Mila tsy ho zakako intsony ny fampahoriana ataony amiko. Reny nahitako masoandro nefa dia tsy mba marary aina amiko akory. Za kosa ve noho ny toe-batako kilemaina no tsy itiavany ahy? Voalaza ombieny ombieny fa tsy misy ray aman-dreny mahafoy zanaka izany. Teniny kosa nefa dia Mahafoy ahy tanteraka. Ô ry Fenosoa a! Fenosoa! Mifohaza amin'izay ity teo fa efa mifiry izao e! Tena kamo vavy mihitsy ity. Ary nirena haingana teo. Kay, tena maharary izany lohako izany ry Neny a. Hum, io indray ity ilay hamorona aretina a. Tena marina anie izany ry Neny e. Ntsa, tsy miraharaha an'izany ary ity fa miala teo ambony fandriana teo haingana. Sady haninona fotsiny ato koa ity e. Haingana hoa fa za mody mihainohaino eo a. Ka Ohatry ny tsy tratry ny heriko anie ry neny le manao raharaha e. Rehefa vizana aho dia marary ohatr'izao foana. Tsy maintsy manao ry tiana, tiana na tsy tiana. Ndry! Ary inona ity mampitomany? Sa nisy naninona an'ity koa teo e? Hono hoa! Valio aho! Nisy nikapoka an'ity nga teo? Fa raha mitetika ny tsy hanao raharaha eo ty dia tsy omeko hanina a! Mpiasa an'ity nga ny zanako no hamelona an'ity fotsiny eo? Ka inona ary ny raharaha ataoko e? Hay henoy aho! Manasa lovia, manasa lamba, Dia mampiry trano sy miborosy trano. Ny manasa vilia sy mampiry trano ary ny manasa lamba toa ho vitako ihany ry neny fa ilay miborosy trano kosa tsy mety amin'ny toe-batako a. Injy, borosio amin'ny tanana ry ty rehefa malemy ny tongotra. Andray, eny ary e. Tsy maninona fa vitaiko daholo izany rehetra rehetra izany. Izay, tandremo sao tsy maina sy voapasoka tsara eo indray ny akanjon-janako hoentiny miasa a. Neny a! Inona e? Eo mba atsio kely ho eto amiko hoe io fauteuil roulant io azafady. Aa! Za tsy mahavita fa mandady ladia mandra-pahatonga eny. Andre? Ampahafiry ny raharaha ataon-dry koa nefa izany e! Eny oa! Ka manahoana akia ny fandehan'ny asan-dry ao ry Antso? Hum, ao izy ao ry Neny a! Hum. Hum, mandeha milamindamina ao e! Hum, aha, ataovy tsara ny asa anaka fa raha sanatria voaroaka any anie ianao dia ho sahirana eto isika e! Ie, marina mihitsy izany Neny a! Sady sarotra ange izao no mitady asa e! Hum. Fa reto aloha ny anao e! Andray, misaotra akia! Izao mihitsy ange akia ny tsy hafozako an-dry e! Ndry no tena atao hoe tena zanaka satria mahavaly babena. Ee, tafitasoa amin'ny fiainana retsy e! Dia mahazoa vady hiadanana. Enga anie ka mba ho mamy tahaka ireto mofomamy sy yaourt ireto ny fifankatiavantsika. Ah, misaotra Neny a! Dia tongava aina ry Neny a! Misaotra retsy e! Fa misy resaka tiako resahana aminao marina ange Neny e! Hum, hoe ahoana retsy? Efa ela ihany aho no te hilaza ity zavatra ity aminao fa izao angamba no fotoana mety e! Fa resaka inona akia izany a? Hum, mahakasika an'i Fenosoa e! Hum, fa maninona i Fenosoa? Tsy izany mantsy ry Neny fa ohatran'ny mahamenatra ahy ny miara-mipetraka amin'izy iny nge e! Fa mahamenatra ahoana akia? Sa izy ilay kilemaina no mahatonga an-dry hilaza an'izany? Izay indrindra. Raha ny marina mantsy ry Neny a, dia tsy tiako ho fantatry ny olon-tiako hoe manana fahasembanana ny rahavaviko a. Matahotra aho sao dia hampihemotra azy ny fahitany an'i Fenosoa. Eeh, rehefa tena tia an-dRika izy tsy mihemotra izany a. Aa, aleo mihitsy hitadiavana hevitra ry Neny a. Tena tsy mety amiko ny fijanonan'io eto intsony. Fa mba manahoana aloha izany olona miaraka amin'i Rian izany e? Sao dia lehilahy tsy haninontsy haninona mantsy ka vao mainka hanampy ny fahasahiranantsika eto a! Fenosoa aza efa tsy fidiny. Oadray! Lehilahy manana ny maha izy azy izany ry Neny a! Izany a! Sady manam-bola izany no manam-pahaizana, sady beau gosse no be dia tanty e! Humm! Ae! Ka olona ohatr'izany mihitsy akia no tena mendrika hiarahana a! Mila olona hanafaka antsika ao anatin'ity fahantrana lalina ity tsika. Eny e! Dia ahoana izany ny amin'i Fenosoa a? Za kosa aloha ry Neny a, tsy hitondra ny olon-tiako aty izany raha tsy miala ato io an! Za koa ange retsy ry Riantsoa mba very hevitra ihany ny amin'izy io e! Sady tsy afaka ny hihiry io no tsy hanao tsianjery. Asaina manasa lamba, zara raha mpisasa sy mikobana ny lamba. Mamariparitra daholo ny akanjo rehetra. Asaina manasa lovia indray, tsy mahay fa maimbo ranon-tsavony be. Ny trano izany moa, zara raha misasa sy mipirina. Tena mahakamo mihitsy e! Maninona anefa raha roahana andeha any io e? Io koa ve no hanahirana antsika eto? Ka za koa nge re tsy efa mba nanan-tsaina ny handroaka azy ihany e! Saingy raha maninomaninona any moa, hum! Tsy ho afa-bela ange tsika e! Ary maninona indray raha alefa amin'ireny akany fitaizana olona sembana ireny e? Hum, tsy mety izany ry Antsoa a! Ho afa-baraka amin'izany tsika. Mila sainina ihany koa nge retsy ny vavam-bahoaka e! Tonga dia tsarain'ny olona hoe tsy tia an'i Fenosoa tsika raha alefantsika any izy. Neny koa izany ka inona ary ny hevitra e? Aa, aleo ihany akia izy ho ato amintsika. Ho enti mankaty ny olon-tian-dry dia tenenintsika fotsiny hoe zaza natsanganay Fenosoa. Nareo rahateo koa nge tsy misy itovizana mihitsy e! Ary aza matahotra fa tsy ho velomintsika ato fotsiny io e! Hampidi-bola be ho antsika io fa tsy taitra ndry. Eh! Kay! Andray! Maninona kosa akia no dia tondran-dry ramangatsiaka ohatr'izao a? Ka zao sahady ndry dia matoriko. Ka maninona anefa raha mba makamaka aina kely e? Valaka avy nanao raharaha anie za io e. Hum manao ihany ry fa zara fa vita e. Ahoana izao ny efitranoko mikorotana be ao? Andray kosa akia. Vao teo ary za no nampirina an'io ko. Sao dia mba mifananindriana ny korotana atao indray kosa ary. Fa ny fiheveran-dry aty izany dia vehivavy voretra mihitsy e. Ay! Kay! Mba marary ange ity ny voloko e! Andray! Neny a! Neny ô! F'inona indray izao e? Mankaleo mihitsy nareo reto. Io ry Neny a! Mikorotana ambony ambany ao ny tranoko fa tsy ahoany akory. Fa ahoana izany ry Fenosoa? Reraka loatra anie za ry Neny dia tsy vitako intsony e! Hum! F'io zanako io tsy reraka amin'ity e! Sa hamelona an'ity fotsiny eto no ataony? Ka. Mitady hanamari-tena indray e! Zao an! Manomboka izao ndry dia tsy ilaiko matory ato amin'ny efitrano ity intsony na atoandro na alina. Ah! Io fandriana io ihany tsy hahavitandry raharaha eto sady ilain'i Riantsoa koa ange ity efitrano ity ny tena marina e! Ah, ndray kosa ry Neny! Dia aiza indray izany any hatory? Any an-dakozia fa aiza indray? Ary andana alamino ny efitranon-janako fa mba maika hitsotsotra koa izy io e! Riantsoa ô! Efa avy nandro angaha ndry? Aa! Ay! Dia ny rano handroan'i Riantsoa koa aloha ampangotrahana. Rehefa avy eo ndry aho mandamina ny efitranony. Haingana! natokana ny hijaly tokoa ve aho? Efa voalahatra ao hatrany am-boalohany ve izao mahazo ahy izao? Sa kosa sa mihitsy no efa ratsy vintana? Tsy haiko e! Mety ho marina ihany izany. Nefa kosa anie dia tsy zakako intsony fa tena mavesatra amiko loatra e! Ray ô, ianao sisa no hany fanantenako. Fa maninona io rangahy io no tsy ampandrosoana ry Neny a? Moramora ndry sao dia henon'i Fenosoa eo izany. Izay ange no ilazako amin-dry hoe misy ilavantsika an'io e! Ilavantsika an'iza e? Fenosoa sa io rangahy io? Edry, i Fenosoa akia f'io rangahy io moa ahoana aza? Aa, tsy azoko mihitsy dia maninona eo fotsiny izany io rangahy io? Ndry ity koa dia tsy mahataka-javatra mihitsy. Mipetraha aloha ndry. Hitan-dry e! Raha azoko tsara izany dia ampiarahanao amin'io rangahy io Fenosoa? Izay indrindra. Fa izao no ataontsika sy ndry a. Mody miala ato aloha tsika. Dia mandroso ato io rangahy io. Sitrany hay vola retsy e. Efa reto mantsy ny vola azontsika tany aminy. Fa izao kosa a. Hiverenantsika tampoka io rangahy io dia antsointsika vonjeo. Hakantsika onitra any amin'ny gendarme sy ny fitsarana izy satria voararan'ny lalàna ny fanararaotana zaza tsy ampy taona. I Fenosoa rahateo koa sady sembana no vao 17 taona monja. Sao dia hivadika aty amintsika eo ny rehetra ry Neny a! Tsika indray no higadra eo mantsy han! Ndry ve retsy tsy mahalala ny lalao a! Manana traikefa aky ka tsy azon'iza n'iza fetsena amin'izany a! Kilalao nge retsy ny fiainana e! Aoka akia izay Fenosoa a! Aoka akia izay a! Tena tsy matahotra an'Andriamanitra mihitsy kendry angaha iny a! Olo tsy vanona tsy fanao ianao! Efa ohatr'izao ve ky ny toe-batako dia dia mbola ohatr'ireny ihany ny anaovany ahy? Aoka akia izay hoa a! Fenosoa, tsy ho ela akia anie dia handray ny valin'ny fanararaotany an-dry iny e! Rehefa any amin'ny fitsarana fotsiny dia ataovy be dia be ny onitra alaina aminy. Nga vitavita mora ny ataony? Ny ho avin-dry mihitsy anie no potehiny e! Ary taiza akia nareo sy Neny tamin'ny fotoana nanararaotany iny ahy? Nandeha niantsena akia izahay a! Tsisy maminy amiko intsony akia ny fiainana. Aza manahy akia Fenosoa fa za eto foana hanohana an-dry a! Ary maninona akia ndry no lasa mifandray be amiko toy izao? Ndry nge ka neveriko fa mankahala tanteraka e! Aa, hatezerana amin'ny serana akia ny ahy fa tsy fankahalana an-dry a! Sady ataoko ahoana koa moa no tsy tia an-dry e! Ndry nge Fenosoa no mba rahavaviko e! Kambana mifanapa-tsinay tsika. Raha voadona ny aty dia marary ny afero. Raha misy mahazo an-dry dia mba marary koa ny aiko nge e! Ka ny fiovan-dry tampoka teo anie akia mahagaga ahy e! Hatramin'ny nahafatesan'i Dada mantsy dia tsy mbola nifandray be tahaka izao tsika. Marina akia izany a! Saingy rehefa mandinika ny mahazo an-dry aho dia manenina ny fiavonavonako tamin-dry. Vetivety aloha akia fa hijery ilay laoka tsika a! Eny ary akia a! Tena manala baraka mihitsy tony! Midira ry! Fa maninona kosa Haingana! ry Neny a! Andray! Maninona no dia ataonao toy izao e? Fa maninona moa no lazay tena fa sipa teny iny rangahy iny? Sady amin'izay tsy mba nangatak'onitra taminy akory tena. Tsa! Izao ny volanay sy ny fotoananay fotsiny lany tamin'ny fivezivezena teny amin'ny manam-pahefana ka hatrany amin'ny fitsarana. Hay ve e! Soa ka mampalahelo anie izy ry Neny e! Mampalahelo tena amin'inona koa e? Olona efa mamotika ny fiainany tony mbola hiatrana ihany. Ary lasa ity mankany an-dakozia any fa mahakamo ana ny mijery an'ity aza. Eny e. Ii, dia inona indray izao no mampitomany an'ity ao? Dia vitanao ve ry Neny? N'inona e? Fantatro anefa ianao mihitsy no naniraka an'iny rangahy iny nanararaotra ahy e. An? Neny a! Tsy manan'olon-kafa azoko ianteherana afa-tsy ianao sy Riantsoa aho. Indrisy nefa fa nareo indray no manosika ahy hianjera any anaty lavaka lalina dia lalina. Fa dia nahoana loatra ry Neny a? Maninona no alanao maizina? Tsy mila fanazavana akory izany ry ty a! Ary lasa ity mandehana fa sao dia mahazo daka amiko eo. Fenosoa, fa maninona akia itony akanjoko itony no tsy sasan-dry a? Jereo raha tsy ny akanjon-dry no mameno koveta. Fa tsy vao nisoloan-dry vao teo ve ireny e? Sa ndry zazakely ka teneniko hoe esory ireny fitafian-dreny vao hosasana? Ary aza miseho be resaka eo koa ndry e! Aleo mihitsy ireto tonga dia lomako ato sao tsy sasan-dry eo indray. Humm. Ataovy eo fa ny mpiasa ve moa tsy hanao eo foana na efa reraka aza e. Tandremo koa sao raha tsy sasa eo ny akanjoko a! Rehefa mba manao ihany dia ataovy tsara fa aza atao zara fa vita. Izany raha tsy mangana daholo ny akanjonay. Tena tsy vanona ianao ry Neny a! Mba ao aminao ihany ve izany fondrena izany e? Lazao daholo ry ty izay tian'ity ho lazaina fa ampidiriko eo amin'ny sofiny havanana dia avoakako amin'ny havia a! Andray! Maninona nefa raha pozinao faty aho raha tsy tianao e? Dredredredredredredre! Lalam-bola ho ahy ve ry an'ity ho vonoiko a! Tsy mataho-tody amin'Andriamanitra mihitsy ianao ry Neny a! Tsy ireny lehilahy ireny no ratsy saina fa ianao! Ianao! Ianao no mivarotra amin'izy ireo. Ary aza be sermon eo koa ry kalakely ity fa mankaleo a! Tsa! Eo ty ny mba mitsaratsara ahy eo fotsiny. Tenena ihany ange ty eo e! Andray kosa akia ry Antso! Trano vao nisasako kosa ve akia dia andehanandria amin'iny kapandriny fotsiny a! Aza dia manandevo akia a! Oay! Azafady akia Made Fenosoa fa tena tsy fananiko iny a! Aleo efa esoriko ity raha izay no mampalahelo an-dry e! Désolé an! Raha tena dinihako akia dia tsisy fitiavana akory eo amin-dry a! Fihetsaram-belatsihy fotsiny ilay indray mandeha iny. Ndry koa aza manantena n'iza n'iza hitia an-dry izany ki ndry a! Matoa ny olona mifandray amin-dry dia misy tombotsoany ao, ataovy ao an-tsaina tsara izay! Dia inona fotsiny ki mahakambana antsika raha izany a! Na dia ndry mifanapa-tsinay tamiko aza ve ki dia tsy miraharaha ahy? Hum. Mahakamo ahy ki ny manana kambana kilemaina. Ary tsoriko amin-dry tsara fa mahakamo ahy koa ny mahita an-dry ato an-trano ato. Andray aky. Ohatr'izao ve ki ny bika aman'endriko dia ndry no mba rahavaviko? Tena maharikoriko ahy ny mieritreritra an'izany. Kay. Tena misalebolebo be ahy izany. Maharary indray angamba ny vavoniko. Audrey, ary maninona tampoka teo koa ty? Aleo hiantsoana Neny fa sao dia manimaninona eo ty ka. Za indray no azo loza. Neny ah! Neny! Za kosa ry Neny tsy manaiky an'izany ah! Tsy manaiky ny hanesorana an'ito zanako ito izany aho. Tsy maintsy esorina ry Tio na tiana na tsy tiana. Iza koa no tadiavin'i Tio afa-baraka eto? Na esorinao hatramin'ny aiko aza tsy manaiky aho e! Ny zavatra hafa no azoko andeferana aminao fa raha mahakasika ny zanako indray dia tsy azoko ekena intsony. Raha tianao vonoina ny zanany dia ny reniny aloha no tokony ho fatinao mialoha. Ary aza miseho miana-kendry eo ry Tia a! Vohoka tsy nirian'io afo ka mahasaro-piaro an'ity eo. Ary raha alatsako eo koa anefa io dia iza no rain'io e? An? Dia iza koa no tadiavin'ity hamelona sy hikarakara an'io eo? Hum, raha izay sy Riantsoa aloha no antenaina dia ny bozaka isaina e! Tsy hitaiza zana-baratra eto akory izay. Veloko ny zanako fa tsy ilaiko fanampiana avy aminareo e! Ty vavy e! Ary na dia hoe tamin'ny tsy rariny aza no nahazoako an'ity, dia tiako foana ito satria sombiny aiko. Hum hum! Izaho tsy ohatry ny sasany ka mahafoy ny sombiny ainy. Aoka Andriamanitra no hamaly ny mpanararaotra rehetra. Andriamanitra tsy andrin'izy ireo koa andrasako eto foana. Azonao izay e! Zaza mba aizana vava ohatr'izany a! Ary n'inon'inona lazain'ity eo dia tsy maintsy esorina io a! Rahampitso dia ny rahampitso ihany dia ho avy eo ny renin-jaza. Sanatria a! Zay ry Antsoa a! Tandremo io sao tafatsoaka eo fa indrindra ianao saiko manambady an'ilay vazaha antitra iny. Manafatrafatra tsara aloha izay. Sady ny sipan-dry koa toa tsy hitako akory izay zava-bitany. Izany hoe na indry na Fenosoa no manambady azy. Ka rehefa tsy Fenosoa dia tsy maintsy indry. Le vazaha no tiako resahana fa tsy le sipan-dry tsy an'iny tsy an'inona iny a! Dia hidio tsara avy any anatiny ny trano fa mandondona aho rehefa tonga eo. Mba avelao akia izany lery ry Antsoa a! Tena miala tsiny ary Fenosoa a! Tena tsy afaka ny handefa an-dry izany aho. Za indray no ataon'i Neny mahita eto ko! Ny hanambady an'izany vazaha izany anie akia toa vitako ihany e! Fa ny hanalana an'ito zaza kiboko ito no toa tsy ho zakan'ny saiko. Za akia tsy te hisolo vaika ny akalana a! Raha tsy ndry hono mantsy dia za no tsy maintsy manambady an'izany vazaha izany. Za aloha tsy hanao sorona ny aiko amin'izany e! Manana ny olon-tiako afaka hampakatra ho vady aho. Io kia, miangavy moa kia. Tena tsy tiako ho fatifaty foana ny zanako. Sady mety haningotra ny aiko koa izany fanaovana an'izany fanalan-jaza izany ange kia e! Malahelo an-dry ihany aho saingy samy miaro ny rambony tsy ho tapaka tsika. Samy te hanavotra ny aintsika tsika izao. Ka maninona anefa tsika raha miara-mandositra dia amin'izay samy avotra e! Aza manao hevitra taingina akia! Raha handositra tsika dia ho aiza? Iza ny olona afaka handray antsika eo? An? Ary nga koa eto Antananarivo misy havantsika na dia iray aza? Zay fa lasa resaka mandany jiro ny an-dry. Riantsoa! Riantsoa! Riantsoa a! Lasa ihany izy. Dia inona izany no ataoko? Ahoana ny fomba handosirako hiala ato? Ny trano nefa nidin-dRiantsoa lakile avy ao anatiny. Aiza ary nametrahan-dRiantsoa ny fanalahidy? Aleo hoe tsikolofona avy eto Riantsoa. Tena matory. Mino aho fa tsy lavitra azy ny toerana nametrahany an'iny. Ary aleloha midina tsimoramora avy eto ambonin'ity fauteuil roulant ity ato ity ato e. Adosiko tsimoramora ity varavarana ity. Zay. Matory tsy mahalala izay ambonin'ny tany Andriantsoa. Fotoana mety izao hanararaotako ity hatavana avy Fanalahidy. Ô Riantsoa a! Riantsoa? Hum? Fa aiza Fenosoa e? Oay, fa nga izy tsy ao? Ao ve izy hanontany indry aho e? Ary tsy efa noteneniko koa moa ndry hoe hidio avy ao anatiny io trano io? Ka efa nidiako avy ato anatiny mihitsy anie io ry Neny e! Saingy nalain'ilay kary vavy iny tato am-paosiko tato ny fanalahidy izany. Hum. Mpiambina mihanahana k'aiza ny akoho tsy ho lasan'ny kary. Tena fetsy iny. Tena Ndry fetsy. mihitsy akia no tena dondrona a! Ndry dia ampifetsena iny. Ny azy ny kilema any amin'ny tongotra fa ny an-dry kosa any amin'ny saina. Tsy lasa lavitra iny ry Neny a! Aleo ho tadaviko fa tsy maintsy hitako iny. Aa, ndana mihitsy aloha miala nenina ka. Saingy raha tsy hitan-dry ihany intsony izy dia efa miandry an-dry izany Emmanuel. Za kosa ry Neny tsy hanambady an'iny a! Mirado no olon-tiako fa aza terenao hiaraka amin'iny mihitsy aho. Ok tsia a! Hum. Efa nafarako ndry hoe ataovy tsara ambiny Fenosoa. Nefa ndry tsy mihaino ny teniko. Noho izany, dia indry no tsy maintsy ho andefimandrin'i Monsieur Emmanuel na tiandry na tsy tiandry. Ny radin-dry koa mantsy toa lasako vava notry ny afo tabeba. Tena efa mandroso mihamaizina ity ny andro. Za nefa tsy mbola nahita trano hisitrihana ihany hatramin'izao. Dia ho aiza aho izany? Aiza ny tany aleha? Ny olona nefa dia tsy misy mampandroso ahy. Vola fanampiana fotsiny omen'ny sasany dia asainy mandeha aho. Tena very hevitra marina. Tia tokoa ny tonga amin'ilay fitenenana hoe tapi-dalaka ilay taky ny sokina nanani-bato. Oay! Ary izy ireto lehilahy mifanena amiko ireto? Sao dia sanatria re ka jiolahy ireto e? Raha ity tokoa moa aho no araraotin'ireto dia ahoana? Oay! Sady mamimamy daholo anie ry zareo izany e! Nefa ny toerana ety koa mangingina sady be kirihitr'ala. Arovy Andriamanitra ô! Soa ihany aho fa tsy nataon'ireny n'inon'inona. Marina tsy efa nivadi-po mihitsy aho an! Fa ny lalako zorako indray ity no mampiasa ny saiko. Aiza no aleha? Eny atsimo sa eny avaratra? Allô maman, efa akaiky re aho fa za dia be fanahiana e. Hein? Ka simba ny moto-ako dia voatery nandeha taxi be aho. Eny ary e, veloma. Ah, eny indray misy olona. Toa lehilahy izy izany. Saingy tsy tazako intsony ny endriny amin'ilay maizina be. Ho fitahiana va re sa ho fahafatesana ho ahy e? Kay! Oay, azafady fa tena tsy hitako ianao. Ah, tsy misy tsiny ka. Tena miala tsiny indrindra akia. Ok aloha rehatra vetivety ity lampy ity e. Zay, eo. Eo miakara tsimoramora eto ambony fauteuil roulant eto. Moramora ihany a! Zay. Tsy maninona ianao teo a? Eny e, somary kiaka kely ihany eto amin'ny kiho ankavanana eto. Soa ihany ary aho fa tsy voatsindrin'ity fauteuil itsy tao. Tsara asiana passement ihany io a! Nefa. Aa ka! Aoka izao fa tsy dia maratra be anie io e! Ny tongotrao aza angamba no marary nidona tamin'ny fauteuil iny e! Aa ka! Za tsy maninona ka! Fa hono hoa? Ie? Maninona eto amin'ity toerana ity amin'ity andro alina ianao e? He, tsy manan-kaleha aho. Hum? Tena tsy azoko. Fa ohatry ny tsy mponina eto amin'ny manodidina eto ianao e? Toa vahiny amiko mantsy ny endrikao a! Tsy mipetraka amin'ity tanàna ity mihitsy aho. Na ny anaran'ity toerana ity aza tsy fantatro akory. Izany ve? Dia maninona eto fotsiny izany ianao ka? Raha ny marina mantsy dia tsy azo antoka loatra ny fandriampahalemana ety a! Indrindra moa fa ho an'ny olona tsy tompon-tanàna tahaka anao, sady be mpanendaka ety no be mpanolana. Dia ny vahiny ve no tena ataon'izy ireo? Ie! Ireo olon-dratsy ange tsy iza fa olona monina ety ihany e! Ka rehefa olona fantany dia tsy ataony n'inon'inona. Raha vahiny kosa dia anaparan'izy ireo ny asa ratsiny mihitsy. Andray! Dia ho fatifaty foana aty izany aho? Ka ianao ange tsy manazava tsara an'izay tiana hatondianao ety e! Hum, nifanao fotoana tamin'ny olona ve ianao sa mitady olona? Sa kosa diso lalana? Sady tsy mitady n'iza n'iza no tsy nifanao fotoana tamin'olona. Nefa tsy diso lalana koa. Humm. Dia ahoana fotsiny izany? Maninona eto ianao? Nandositra ny neninay sy ny rahavaviko aho. Nandositra? Ie. Andray. Toa mitomany ianao. Fa maninona no mandositra azy ireo? Tantara lava be ny amin'izany e. Na ho maraina eto aza angamba ny andro dia tsy voatanisako aminao ny anton'izany. Eny e, efa azokazoko an-tsaina ihany. Tsy vitsy amin'ny olona toa anao no zoim-pahoriana noho ny hafitsoko ny manodidina azy. Ah, dia ahoana re izany e? Hum, toa tsy vitako ny hamela anao irery eto ka. Ndeha ianao mody fa efa maizina tanteraka anie ny andro e. Aleo za sy ny fahoriako lalina hiandry izay zava-miseho eto. Tsy mety akia izany ah. Tena tsy mety izany e. Raha mazoto ianao an, dia ndao any an-tranonay. Maninona tsara? Izany e. Ho any aminareo hamindra ny fahantrako? Za anie ka toy ny ranomanitra e! Mamindra fofona, nefa tsy hanitra ny fofona afindrako any aminareo fa fofona maimbo! Tsy te hanome fahasahiranana anareo aho. Ho enta-mavesatra ho anareo ny fisiako. Ny reniko sy ny rahavaviko aza ange tsy mahazaka ahy e! Maika fa nareo? Ndao re e! Ndao fa tsy maninona izany e! Ianao anie mety hanaiky ihany e! Fa ny ray aman-dreninao dia hitsipaka tanteraka. Humm, tsy te ho voahilikiliky indray aho. Tsy te ho voahidy varavarana intsony, tsy te hifanehatra amin'ireo ray aman-dreninao akory. Euh, tsy eo papa sy maman e. Izany ve? Ie. Efa ho telo taona izao no nisarahan'izy ireo. Samy lasa nanara-bady e. Papa any Mahajanga fa maman kosa manambady vazaha. Papa tsy niraharaha intsony fa maman sisa no mifandray amiko. Nitondra ihany maman fa zany tsy nanaiky. Tsy te hiantso papa an'izany olona tsy niteraka ahy izany akory aho. Za sy ny mpiasa ary ny mpiambina ny tanàna sisa no hany tavela. Ah, vetivety fotsiny an, miantso maman. Allô? Ie, efa ato an-trano aho. Eny e, rehefa avy eo indray mamerina miantso fa mbola hanao dosy aho. Eny ary e. Bonne nuit maman. Ie, ka ahoana ny hevitrao? Hijanona eto sa ho any amiko? Ndao ary fa ho any aminao aho e. Afaka mipetraka eto ve aho? Eo fa tsy maninona e. Ie, misaotra. Ka ahoana? Tamana tsara ianao? Ie, tamana be mihitsy aho. Misaotra anao aloha fa raha tsy ianao dia asa izay nahazo ahy ohatr'izay e. Adidiko akia ny manasoa ny mpiara-belona amiko a. Tsy misy fisaorana fa mirary anao mba ho tamana soamatsara e. Fa hono aho. Ahoana izay? Mba iza marina moa no anaranao raha tsy mahadiso e? Fenosoa. Faly mahafantatra an'i Fenosoa. Ohatry ny hoe hafahafa be e. N'inona? Omaly tsika nihaona nefa androany vao fantatro ny anaranao. Hay ve! Ka neveriko fa ny anarako no hafahafa aminao ko. Aa kosa e! Ny anaranao aza tena tsara be ko! Arakaraky ny tarehinao mihitsy. Tena manintona aok'izany a! Hum, ie. Tsara sady madio tsy misy pentina. Tena soa e! Ny nifinao milahatra tsara sady fotsy manjopiaka ery. Ny oronao toy ny orona karana. Ny volonao, andray, malama a! Eh! Mba miangatra ianao ry lahy. Fa nahoana? Ny tarehiko ihany jerenao fa tsy mba ny vatako iray manontolo. Tsy takona afenina aminao akory ny kilemako nefa dia ianao faly mitanisa ny hatsarana eny an-tavako. Indrisy! Mba naniry ny ho afaka hamindra amin'ny tongotro roa aho. Te hiriaria tahaky ny olon-drehetra koa aho. Indrisy anefa. Indrisy fa nofy ihany izany. Ny bika sy ny tarehy ry se no mamaritra ny hatsarana a! Saingy tsara tarehy ratsy bika ny tsara fa misy tomika. Fenosoa a! Aza dia manambany ny tenanao toy izany kosa ianao e! Fantatro tsara fa tena misy valeur ianao. Rehefa mandinika ny olona iray mantsy dia ny tsara eny aminy jerena fa tsy ny kilemany. Tsy misy olona tonga lafatra mantsy ka tsy manan-kilema e! Za anie tsy mandà an'izany e! Izay indrindra. Ekeko tokoa fa tsy misy olona tonga lafatra raha ny hatsarana no jerena. Saingy ny ahy no fantatro. Ny kilemako no hitako. Ny an'ny hafa mantsy toa tsy taza-maso mivantana fa ny ahy kosa miharihary imasom-bahoaka. Aoka izay ny tsy fanasivanao vidin'ny tenanao ry Fenosoa a! Raha izany foana no ataonao an-tsaina dia tsy misy fiadanana ho anao intsony eto an-tany. Tokony hataonao an-tsaina foana hoe tsara ianao. Eny e! Misaotra anao ihany aloha amin'ny fandokafana ahy e. Tsisy fisaorana. Miala tsiny raha somary masiaka famaly satria tsy dia fandreko firy ny olona manatsara toy izany. Izany ô? Omby mahia hono mantsy e! Na ny namako aza tsy tia milelaka ahy. Efa zatra ny latsa sy ny fanaratsiana aho ny tena marina e. Araka ny efa nolazaiko teo, Fenosoa no anarako saingy Ny tsapako dia tsy ny soa no mameno ny fahabangana eo amin'ny fiainako fa ny ratsy. Vao nivoaka avy tao an-kibon'i Neny aho dia efa nijaly. Teo mantsy dia efa tsy tomombana araka ny tokony ho izy ny toe-batako. Ary arakaraky ny maha lehibe ahy no vao mainka ahatsapako fa tena ory aho. Nahoana angamba hoy ianao? Ny antony dia satria miha mitombo ny rivotry ny fankahalana manodidina ahy. Raha fofonaina mahavelona izy tany am-piandohana, lasa rivotra malefaka mitondra vovoka nanditsoka izy taty aoriana. Ary ny hafarany dia nivadika ho tadio mahery vaika sy rivodoza mandrava ny tontolo dia ny tontolom-piainako. Efa fantatrao ary izay nianarako e! Ka mba azoko fantarina kosa ve hoe iza ianao? Mirado akia ny anarako a! Hum, faly mahafantatra an'i Mirado aho. Mitovy anarana amin'ilay olon-tian-drahavaviko ianao. F'iza no anaran'ilay rahavavinao? Mitovy anarana izahay roa. Ny maha samy hafa ny anaranay fotsiny dia za Fenosoa Liantsoa fa izy kosa Fenosoa Riantsoa. An? Ohatra e! Ary tao taitra ianao? Fa fantatrao angaha Riantsoa? Ah, um, ah, anka. Gaga fotsiny aho ny amin'ny fitovian'ny anaranareo mirahavavy. Nga kambana nareo roa? Ie, kambana izay. Dia ho sanatria ve ka Riantsoa olon-tiako izany rahavavin'i Fenosoa izany e? Toa tsy mino aho ka. Ary toa lasa saina be hoa Mirado e! Mirado! Ah, ah, maninona hoy ianao teo? Lasa amborina be ianao. Ah, ah, tsy izany akia fa nitopy tampoka tany amin'ny papa sy maman ny eritreritro. Malahelo azy ireo aho izany. Mahereza Mirado a! Atahoana fa efa natao hizaka ny hazo fijaliany ny tsirairay. Ianao izany efa nahita an'izany Mirado izany e? Hum! Tsy tian-dry intsony ny ahitako azy. Mahamenatra azy hono mantsy raha fantatry ny olon-tiany hoe kilemaina ny kambana aminy. Vokany dia tsy nety nitondra an'ilay olon-tiany tany an-trano mihitsy ry Antsoa. Ry Antsoa, maninona hoa ianao no tsy hita firy intsony tato ho ato e? Fa taiza foana ianao? He, nga hita lesy a! Sady lahy ny tena no vavy. Sahanina daholo izao rehetra izao e! Sy na dia izany kosa aza ve ry Riantsoa a! Aiza ve rangahy ka tsy tratra antso lava izao ianao isaky ny miantso anao aho. Ny sms alefako moa dia tsy misy valianao mihitsy e! K'efa hoe sahirana aho f'elah koa o! Ny telephone-ko nge vonoko foana dia izay no mahatonga anah tsy tratra antso e! Ny sms n'elah indray taraiky be vao voaraiko dia izay no antony tsy hamaliako an'lah. Raha tsy isaky ny mamelona ny telephone-ko aho mantsy izay vao mahita an'ireny message-n'lah ireny. Na dia amin'ny alina koa aza ve aho dia tsy valianao e? Ka ny alina anie lesy mba fakako aina e! Reraky ny asa mandritra ny tontolo andro aho dia. Dia adinonao ny fisiako? Aiza koa lesy dia adinoko elah a! Elah anie no tena mba olon-tiako e! Hum! Iza moa no mahalala raha natakalonao ny akanga tsara soratra tany ako? Mirado a! Ahoana? Aza dia saro-piaro amiko loatra lesy elah a! Za ve dia hahavita hamitaka an'lah? Hum! Toy izany daholo ry Riantsoa ny tenin'izay tovovavy niaraka tamiko hatramin'izay a! Saingy indrisy fa manafin-toetra daholo ry zareo. Tsy indray tsy indroa ihany aho no voafitaka f'efa imbetsaka. Mampite anidy fo tsy hitia intsony. Aza dia manao an'izany lesy elah Mirado a! Ka zany no marina e! Mba matokia elah anah fa za ve dia hampitovian'lah an'ireo olon-tian'lah taloha e! Aleoko koa lesy tsy mitia intsony raha elah no misaraka amiko a! Dre. Riantsoa a! Hum? Ary tsika ve no antsoin'ry vazaha ry sa izy e? Aiza lesy izany? Io vazaha miankina amin'ny quat-quatre io e! Efa ela izy no tazako niantso nikopakopa-tanana teo. Andao andeha haingana ry Mirado a! Fa ahoana e? Vazaha mbola te hikaoty ahy fotsiny io. Andao lesy fa inona ary ity mampihanahana an'lah ity a? Aa, ok aloha ry Riantsoa a! Ny anaranao mihitsy ange no tononiny e! Tena vazaha mahafantatra anao ianao. Tena ho fantatr'i Mirado eto ny marina raha mijanona eto aho. Aleo rangahy mandeha. Lasa rehefa tsy handeha lahy ka. Andray marina. Tena tsy nampoiziko. Hay olon-tian-dRiantsoa iny vazaha iny fa nafeniny tamiko. Izany kay ny antony nandosirany teo fa tsy inona akory. Rehefa iny mihazakazaka iny Riantsoa dia nenjehiny ka rehefa tratrany dia notazominy mafy tamin'ny tanany ary avy hatrany dia norohany teo amin'ny molotra. Tian'iny vazaha iny porofoina amiko hoe mifankatia izy sy Riantsoa. Menatra ery Riantsoa. Menatra ny fitaka nataony tamiko. Dia tsara velatsihy. Lasa ry zareo. Lasa ao amin'ilay quat-quat ireny. Lasa lavitra tsy tazako intsony. Tena leo aho. Tena leo aho. Tsy te hitia vehivavy intsony aho. Tsy maintsy mandalo eto Miraty fa aleo tena andrasako eto iny. Enga anie izy mba tsy ho tezitra amiko. Hum, matahotra aho sao dia ho lavin'i Mirado. Ahoana re ny fomba hiresahako aminy e? Hum, iny izy iny, sarotra saina ny Nola. Variana be. Aleo antsoina. Mirado! Mirado! Briantsoa! Hitako ihany lesy elah, efa ho adiny iray anie izany niandry anlah teto e! Fa nga moa izany nifanao fotoana taminao e? Elah koa lesy, nga moa dia voatery mifanao fotoana foana vao afaka mihaona e? Ka inona ny hitadiavanao ahy ary e? Lazao haingana izay tianao hatongavana fa maika aho. Andray kosa ry Mirado, Andray na dia ahoana e? fotoana fohy fotsiny aza ve dia tsy foinao hiresahana amiko? Aleo tonga dia tsoriko ny resaka ry Riantsoa a! Tsy tia anao aho ary tsy mila anao intsony. Fantatro mantsy fa izany ny antony niandrasanao ahy teto. Mirado? Inona e? Dia noho ilay vazaha iny ve? Za indray mody anontanianao? Vehivavy tsy vanona ianao ry Riantsoa a! Ianao no nandrava voalohany ny fifankatiavantsika. Noho izany dia afoizo hatreo koa ny amiko sy ny momba ahy rehetra. Ary lasa fa marikoriko ahy na ny mahita anao aza. Tsy fidiny ihany ry Mirato e! Inona e? Namitaka ahy? Fitaka marina ny endrika ivelany. Soa ihany fa fantatro dieny mialoha ny toetranao. Veloma ianao! Oay! Andriamanitra o! F'inona ireto, inona ireto rà mandriaka be ireto? Ary toa, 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 toa faty, fatin'olona mitsirara be. Loza ity marina. Oay! Emmanuel! Fatin'i Emmanuel! Fa naninona? Iza no namono azy? Reto raha anankiroa reto an, no hamonosako an'i Emmanuel. Ito rideau ito kosa no rovidrovitiko ataoko sady hamehezana azy. Hoe, Neny! Riantsoa, fa ahoana izao e? Izao hitanao izao fa inona indray? Novitaiko tanteraka ny aminy. Andray! Tena tsy vanona ry! Mpamono olona! Enao ry Neny no tena tsy vanona. Raha tsy nitery anao nanambady an'io aho dia tsy toy izao no niafaran'ny tantara. Aa! Za aloha tsy te hiaraka ho voarohirohy amin-dry eto fa aa aleoko mandeha ka! Mandeha ho aiza? Andeha aho. Mandingana indray mandeha eo raha tsy ho tifiriko amin'ity basy ity koa. Riantsoa a! Dia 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 ho sahan-dry ve? Manandrama dia ho hitanao e! Aa! Za akia tsy miraharaha an'izany fa vonoy aho raha vonoy aho. Mijanona hoa a! Andeha aho Tsy hijanona izany ianao. Andeha aho Ary rehefa mikiry ny handeha any ianao dia iny tantara. Veloma hatreo ny aminao. Izao ilay hoe nosimbain'ny olon-dratsy ny tranon'olona tsy vanona. Adaholy amin'izay ny harena rehetra manomboka izao. Tsy hitambarako amin'iza n'iza intsony. Ny amin'ny fiainam-pitiavana indray dia tsy misy afaka manakatsakana ahy satria efa maty ilay reny tsy tia zanaka. Afaka miaina an-kalalahana amin'izay aho. Ary aleo aloha tsapaina fa sao dia mbola velona eto ity ka handevim-belona eto. Hum. Maty soamatsara. Sahy ihany aloha za ty e. Faty roa be zao no mivalapatra ato an-trano, zay samy mivonoky daholo. Ty za dia tsy mba manana fo malahelo an'i Neny akory. An! Aleo avela any zany famisavisana izany fa reto zao no tokony ho fonosana e! Fa reto kosa aloha dia tsy aleviko ety amin'ny manodidina anay ety e! Tsy maintsy any anaty ala any lavitra any reto no aleviko. Fa ny fomba hibatana an'ireto anaty fiara koa izao no tena henjana. Pss! Tsy olana rangahy izany ah! Taritaritiko tsirairay ireo. Zay! Tsara levenana ireto ka! Dia mandria am-piadanana ry Neny tia vola sy Emmanuel mpanararaotra. Zaranareo aza tsy navalako rano. Raha tsy adalako ho faty pasipaoro aminao eto. Hum, ary aleo amin'izay mandeha fa sao dia misy mahatsikaritra eto. Ary ato ve izao Miraty sa tsy ato? Mbola hanaiky handray ahy ve izao izy iny? Ilay gardien koa anie dia tsy hita anontaniana e! Raha za angamba ny jiolahy dia asa izay azo an'i Mirado, mpiambina mihanahana. Dia efa ho telo volana marina moa izany no tsy nidirako tato amin'ity tanànan'i Mirado ity an! Izany hoe hatramin'ny fotoana nirahako tamin'i Emmanuel. Telo volana koa izao no tsy nahitana an'izay misy an'i Fenosoa. Tsy fantatra na maty na velona. Aleo koa rangahy iny very faty ihany a! Sao koa ny fisian'iny no vao mainka ho olanay amin'ny fiarahanay sy Mirado. Ary aleo dondonina ity varavarana ity e! Audio! Audio! Ah! Misy olona mandondona izany. Ho avy ô! Oay! Tena feom-behivavy izany mamaly ahy izany. Dia ho sanatria ve ka natakalo Mirado vehivavy hafa sahady aho? Aa, tsy mba mino an'izany aho ka. Mety mpanampiny ngamba izany. Ry Antsoa? Oay, Fenosoa? Record FM nanolotra anao teo. Kambana fanapatsinaina. Nosoratan'i Tojo Remo. Naomy. Vanisoa. Nirina. Christophe Rabearimanana. Falimanana. No nanome aina ny tantara. Nandray feo. Dezy. Nanatontosa. Liarfi. Kambana fanapatsinaina.